tontolon'ny fambolina fandaharana iarahanao amin'ny BMTT atolotry feno sosorindra. Miarabanao indray tonga soa ato anatin'ny tontolon'ny fambolena. Ny fomba fambolena tsara maso manara-penitra indray no anasana imiravavy anao eto anio a, dia arao ary ny fandaharana. Amin'ny ankapobeny a, dia mety manizy manerana Madagasikara ny tsaramaso. Any amin'ny faritra Tsinanana iny no somary manano sarotra ny fambolena azy ity satria any dia betsaka rotsakorana. Ny toetr'andro be orana ohatrany any amin'iny faritra iny izany no tena tsy mety amin'ny tsaramaso a, dia ny maripana ilainy moa izany amin'ny fitsomohany a manodidina ny 250 degré Celsius eo mangatsitsika izay. Raha voly an-tanety izany hoe voly be no atao a, dia mila rotsakorana manodidina ny 500 milimetatra isan-taona eo izany ny tsaramaso. Raha eo amin'ny toetany indray kosa dia tany maivana somary fasehana, izany hoe somary bebe fasika, izay no tena mety aminy. Fa tena tsara ho an'ny tsaramaso a ny baibo. Eny e, indraindray moa izany a miovaova arakaraky ny karazany, ny fahatatesany, ny toetany misy, ny toetr'andro misy ihany koa. Efa fantatra ary izay mahakasika sy ny mombamomba ny tsaramaso, fa andao hidirana avy hatrany ary mahakasika ireo teknika entina mamokatra azy. Raha voly an-tanety, izany hoe raha voly be no ataonao, dia ny vanim-potoana fendohan'ny orana no fanaovana fambolena. Ny voly verim-bolo kosa indray a dia atao mandritry ny vanim-potoanan'ny orana. Fa raha voly avotra kosa izany no ataonao a, dia aleo amin'ilay vanim-potoana andririnina iny ianao no manao an'izay. Eo amin'ny tambolo indray dia ny tany maivana, tany lalo nofo sy tsy miandrin-drano, izay no mety amin'ny voly tsaramaso. Dia efa dioma mbola sy tia ny amin'ny tany be tany manga fa tsy dia tiany izany ny tany manga. Rehefa mbola ihany koa ianao dia tsarovy lalandava ilay teknika efa natorinay hatr'izay teto a, amin'ny hoe aleo manao fifandimbiasam-boly. Io moa izany tafiditra ao anatin'ilay fomba fambolena biôlôjika. Ny tsaramaso izao a dia tsy azo atao izany mamboly azy tia amin'ny tany vo avy ny volena volo mitovy karazana aminy, ohatra hoe voatabia, soja, ny tany avy ny volena volo mamody a na mamitao. Izay izany tokony ataonao mifandimby aminy. Dia tandremo koa le rehefa le mampifandimby aza, tandremo sao dia volo manana aretina mitovy amin'ny aretiny tsaramaso izany no ampifandimbiasina aminy. Ilaina ny mikarakara ny tamboly a mialohan'ny fotoam-pambolena. Fiasana ny tany a dia atao iray volana mialohan'ny fambolena ary atao lalina tsara ny fiasana azy. Potehana tsara mihitsy ny bainga a, izay vao atomboka amin'ny fambolena. Rehefa vita ary ny fiasana ny tany a, dia tsy maintsy atao amin'izay izay alonaka an'io tany io toy ny efa natoro anao hatramin'izay izany. Mba handonahana an'io tany io a, dia aparitaka eo amin'ny tany a mialohan'ny asana azy ny zezi-pahatra, izany hoe atao lafikasa. Fa raha efa mahazatra anao moa manao an'ity zezika ity isan-davaka mandritry ny fotoam-pambolena, dia tsy maninona fa afaka atao ihany koa izay. Amin'ny fambolena moa dia tena zava-dehibe mihitsy ny fahafantarana ny fatra ilaina eo amin'ilay zezika ampiasainao amin'ny volo tsirairay. Ho an'ny tsaramaso izao a, dia zezi-pahatra na ny composta izay no mety aminy. Dia atao 200 ka hatramin'ny 500 kilao isaky ny areo eo izany ilay zezi-pahatra sy ilay zezi-pahatra na ilay composta io. Amin'izao fotoana izao ihany koa efa misy an'ireny zezika biôlôjika amidy eny an-tsena ireny. Ohatra izao a ny zezika guano, vokarin'ny orinasa guano mady, eo ihany koa ny zezika vita avy amin'ny kankana. Mety no sady tena tsara amin'ny tsaramaso izy ireny. Ny fatranio indray a dia tokony ho manodidina ny 8 kilao eo izany, dia ampifangaroy amina composta izy. Ny fatran'ilay composta atao 50 sy 300 kilao izany farafahabetsany fa tsy mihoatra an'izay. Io ny fatra ilaina ho an'ny tany iray ara raha mpiasa an'le zezika guano ianao a na zezika vitan-kankana afangaronao composta.
De io faccio usando tsara o marina fa miuva uva rakarak ni ale ben tambulno makasika ny dolomi indray moa tokony ho telo ka hatramin'ny dimy kilao isaky ny araray eo zany no ampiasainao. Efa vita ary ny fandonahana ny tany a, de tokony alefa amin'izay ny famafazana ny voa. Fa teny tsara ary ny masomboly, kendreo mba ho voa salama, tsy misy simba na efa lan'ny biby no ampiasaina. Volo matavy toetany sy toetrandro zany ampiasaina. Amin'ny ankapobeny a, ny fotoana mamando ny tany iny no tsara anaovana ny famafazana. Fa ho an'ny voly avotra kosa de ilaina manondraka ny tany a ao arian'le fotoam-pambolena mba hamandomando azy tsara. Misy ny teknika natokana ho an'ny volo tsara maso, tsy sarotra nefa izany satria dia mitovitovy amin'ireo teknika mpambolena izay efa nentina tato anatin'ny fandarana ihany. Atao manara-tsoratra izany ny famafazana, iny moa ny antony anaovana an'izay dia mba hanamora ny fikarakaranao azy. Ho an'ny tsara maso fohy taho a, atao 20 ka hatramin'ny 40 sentimetatra eo ny elanelana amin'ny soritra roa. 10 sentimetatra kosa no atao elanelan'ny zanabola anankiroa izany a, eo amin'ny fototra anankiroa mifanakaiky. Ataovy iray na roa farafabetsany le masomboly arotsaka ao anaty fototra anankiray iny. Tsy mety moa izany izy ity raha atao be loatra fa manjary lasa kely ny vokatra tokony hiakatra. De ho an'ny tsara maso lava taho indray a, 50 sentimetatra eo ny elanelany eo amin'ny soritra de 20 kosa ho an'ny fototra anankiroa fanakaiky. Rehefa manototra azy iny ianao a, rehefa le vita ny fandrotsahana de ataovy tokotokony hitovy amin'ny halavan'ny ankibenao eo izany ny atevin'le tototra eo amboniny, izany hoe sahabo 5 a, 5 sentimetatra eo, 3 sentimetatra, 5 sentimetatra eo izany. Fa ny masomboly ilainy moa dia miankina betsaka amin'ny akitroky ny voly ataonao a sy ny habean'ny tany izay ho volena. Fitiavako anao hivolanako izao.
mafy, antipavina manjafy, kitana maro milatra, sakadia pitilatra. Andongo vato ni puera, tanulu maro ni tera, papangu maro atata. La mina mianza Tandemu tandemu laolo Fafane nina manara kafa Tandemu tandemu laolo Vale ati ati tira vale sa Tandemu tandemu laolo Fafane nina manara kafa Tandemu tandemu laolo Vale ati ati tira vale sa Tandemu tandemu laolo Fafane nina manara kafa Tandemu tandemu laolo Vale ati ati tira vale sa Fitiava kwena wivulana kwizao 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 Lena Fa mila fikarakarana ny tsaramaso a indraindray matsy a misy tsitomombana reny fonafafy reny raha izay miseho a dia ilaina vetrany manao ny fanosoana toy ny efa natao tamin'ny volo sosa ihany ny fitombon'ny tsaramaso moa dia mitovitovy raha teo amin'ny fitombon'ny sosa ihany koa ho an'ny tsaramaso izao a dia tapabolanao ariny fotoana nambolena azy a dia tokony efa ipotra amin'ny tany avokoa izany le vo izay nafafy rehetra mazava ho azy moa fa mandritra izay a raha sendra misy tsy mipotra dia soana avy hatrany efa niteneniko anao teo ihany moa izay rehefa feno efa dravina ny tsaramaso a dia efa tokony atomboka amin'izay ny fihavana voalohany izany fihavana voly azo aroso anefa io raha sanatria ka mirongatra be loatra ny ahidratsy atao kosa nefa ny fihavana faharoa rehefa feno valo ravina ny voly raha be loatra ny ahitra de mety ihany koa ny manao fihavana fanotelony izany ny voly avotra araka nefa nylazaina teo de vanim-potoana ny ririnina no tena fanaovana azy ity ilaina izany ny fanondrahana ny voly e fa rehefa manondraka azy iny ianao a de tandremo tsara tsy holena le ravina fa manjary mampirongatra ny aretiny izany misy mantsy ireo bibikely fa valon'ny volo tsaramaso eny tsaha ohatra ny volo rehetrarehetra anisan'izany a ny ramangorona araka ny anara moa de ahoriny daholo ny ravina de potipotehany ihany koa rehefa io biby io no hitanao a de sory avy hatrany ny ravina zay ipetrahany de mampiasa fanafody eo ihany koa ny reny mpangaraka indray mihinana faka sy ny fototao iny ny volo tanora moa ny tena lasibatra amin'ity reny mpangaraka ity ny fiasana ara-dalàna ny tany a no tena fiadiana amin'ity reny mpangaraka ity de mampiasa ihany koa izany ravim-bondelaka ataovy lafikasy izy iny ny lalitra koa anisan'ny fahavalon'ny tsaramaso satria ireny a mihinana ny raviny sy ny tahony de ny voa ihany koa izany hoan'ny lalitra ny fomba fiadiana amin'ny lalitra indray a de tsisy afa tsy mifampiasana zezika tsara sy ara-dalàna ihany izay ny mahakasika amin'ny biby a fa misy ihany koa ny aretina izay mety ahazony tsaramaso izany hoe fahavalon'ny volo tsaramaso izany misy ireo karazana aretina mpahazony tsaramaso a anisan'izany reto tanisaiko aminao manaraka reto voalohany a ny arafesina ny fomba fisehoany a loko manopy mavo a na mena toy ny vy arafesina ireny a fa eny amin'ny ravina izany moa ny ahitana azy ity ny vaaolana amin'io a de ny fanaovana fifandimbiasam-boly a sy ny fampiasana masom-boly matady sy mahatohatra ny aretina raha misy an'io aretina io volonao a izany hoe raha tratran'io aretina io de ongota avy hatrany le ravina le mitondra n'le aretina mba tsy hamindra n'le namany manarak'izay a misy ihany koa ny aretina atao hoe kimanja ny fomba fisehoan'io indray a de tsy toy ny tasy mainty ao amin'ny azondravinao amin'ny lafi ratsy ny ravina le ry ambanimbany iny tsy misy afa-tsy ny fanaovana fifandimbiasam-boly sy ny fampiasana fanafody moa no afaka iadiana amin'izy ity
Aretina fahatelopazony tsara maso ihany koa ny lazo. Misy pentina boribory miloko mena eo amin'ny ravina izay misy an'le aretina zany rehefa tratran'io le tsaramaso. Karazana aretina fahaefatra indray a ny atao hoe ramangorona. Io indray dia vokatry ny virus. Izany hoe virus hoentin'le biby atao hoe ramangorona. Rehefa tratran'io moa ny voa dia mikaraingona kely le ravina ary maty ho azy le tsaramaso avy eo. Lakalo no aretina farany. Bokaboka amin'ny faka rehefa voan'ity aretiny ity a. De memalazo ny tao a ary maty ho azy ihany koa. Ny vaholana tsara indrindra ialana amin'ireo aretiny ireo a de tsy misy afa-tsy ny fanaovana fifandimbiasam-boly a sy ny fanaovana volom-pemy iray. Marina mihitsy izay ny fiarovana ara-boajanahary ny tena tsara, ny tena mahomby indrindra ary tsy mandany vola mihitsy. De aleo ihany koa misoroka toy izay mitsabo ny fitenenana izay. Izany hoe ihany fa idirana indray izao ny amin'ny fiotazana ny voa. Rehefa mafy tsara ny voan'ny tsaramaso a dia azonao atao amin'izay izany ny fiotazana. Azahongotana hatramin'ny faka n'le tsaramaso fa tapahotra eo amin'le fotiny iny ohatra ny efa natao tamin'ny voly soja ihany koa moa izany. Raha vao ajanonao daholo ny fepetra, toromarika rehetrarehetra efa nomena hatr'izay. De tokony hatratra 500 kilao isaky ny hektara eo izany ny vokatra ho azonao. Ho an'ny fiotazana ny tsaramaso lava tao a. De aleo atao tsikelikely ny fijinjana e. Tsy miara-matoy avokoa mantsy a ny tsaramaso na dia iray tao ary izy. Rehefa voatango ary ny vokatra rehetra dia ahazo eo ambony tsihy mba hiala mikorany amin'izay ny fo ary amainy indray avy eo. Raha mbola hotehirizina moa ilay fo dia azo ataony manisy fanafody erovana amin'ny bibikely a mety hihinana ny voly ao anaty gony ao. Raha voaraka ao tsara ireo fepetra rehetra natoranao teo a dia afaka tehirizina hatramin'ny 5 ka hatramin'ny 6 eo eo ny tsaramaso. Izay ary fa tapitrety ihany koa ny fandaharantsika ry mpiaino an-tsaina dia misaotra anao naharitra ny ainoanay hatramin'ny farany a, misaotra indrindra ihany koa nanaiko namako teto. Misaotra amin'ny fiainsoa dia ianao mpiaino tena isaorana. Azadinoina fa ny fandaharantsika dia azonao atao tsara mihaino azy ao amin'ny trano kalam-pifandraisan'ny FTA. Ny adresy motsy miova www.123-akama.com. Ny adresin'ny BMTT ihany koa dia azonao tsidihana ny www.bmtt.mg. Tontolon'ny fambolina, fandaharana iarahanao amin'ny BMTT atolotry feno sosorindrina.